ny zanam-pandarana maro ao anatin'ny tapany faharoa famialohan'izay tahaka ny mazatra dia miaraka amin'ny tsara faritsika ao anatin'ny fandarana miteniteny foana miarabanao koa jeria dia miarabantsika rehetra isa-tokantrano salama ve tompoko raikitrary Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fetiny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Raha mpanaraka ny légité tokoa ianao a dia efa tsy vaovao aminao intsony a isaky ny mitranga eto a fa ny anaty miteniteny foana indray amin'izao fotoana izao aloha dia omentsika sehatra ny mpanakanto poeta mpanoratra dia atolotranao zany a reto izy roalahy Iando Arinjaka sy monakely hiantso amintsika tononkalo anankiray tahoary. Dia ataony hoe mitoka nge milay eo mba manandramo tsy adala nge zahay mirevy an'io rakamo dia io elafa miesona tsy afa miala tsony fa ny azy rerefesina mivola efa migony marina mety zany soka tena marina mihitsy ny arenanao robainy a kanefa elahy mamony ny zavatra ilainy elahy tsy isaina tsony marina fesajoky tontony antoka zava-mahadomely ny lohanao vahoaka mba tsy hanelingelany aza fitrandrana ao ananinaninao fa elahy zanahana mirevy sy lalao fa ny ao ambadikio sy fitakabevava mody hoe lalao madio nefa fanampenam-bava tena kozina avy olesy ya raha fezana zany dia mba reny ny clipny zareo mpanoratra mba asy ho atsary kely fa mitoy ihany ny fandarantsika eto amin'ny légité amin'izao fotoana izao dia nanokatra zanam-pandarana anankiray vaovao be izy tia fanomezana sehatra ho an'olon-tsotra anankiray a mahakasika loha hevitra anankiray ny amin'ity mitoraka ity zany dia ny manodidina ny rano a no anehoan'ny olona ny heviny araoary rano fidiovana sy fanadiovana ankoatra ireo filana ny rano amin'ny andavanandro any amin'ny tokantrano tsirairay misy ihany koa ireo olona mivelona amin'ny fampiasana rano tsy misaraka amin'ny fampiasana rano ny asan'ireto olona sendrana ireto arak'izany dia manatombo mifanjifana ao an-tokantrano izy ireto amin'ny asany injary izao dia mpanasa fiara mampiasa rano hatramin'ny 4 bidon isaka ny fiara izy rano avy anaty lakan-drano izay tsy lavitra toeram-piasany ihany no ampiasainy amin'ny asany izany hoe tsy misy vola miala amin'ny rano arakarany ihany arakaraka ny fampiasana anazy ihany ka eo amin'ny enina eo 7 rano mandeha izy zany tsy mankaranany amin'ny pompe i Celestina kosa dia mpanasa lamba amin'ireny toerana fanasana lamba na bassin ireny milaza ny rano lany ampiasainy amin'ity asany ity ihany koa izy vikina ny rano 50 bidon sy olo 3 dia tsy tadidiko tsony fa maka foana maka eo amin'ny 50 ao ihany ny vitako 50 lamba isan'andro 20 bidon. Anisan'ny tena mampiasa rano maro ny eo amin'ny resaka sakafo satria io no mantoka amin'ny fahasalamana raha nambaran'ny voangy mpivarotra hani-masaka dia malany rano betsaka izy ireo isan'andro amin'ny fikarakarana rehetra zay dia mampiasa indraindray zay ohatra hoe tsy manampanampy zay rehefa sendra tsy afaka manampy le bantely dia tsy maintsy manakarama olona zay mankarano dia manany
Eninjato litra zany zay ao anatin'ray andro. Ny 10 000 ve zany sa roa arivo rano isan'andro nefa 100 isan'andro ny rano laninay. Farany nitsidika ty tokantrano iray ty ankoho izahay. Tao anatin'ny volana maromaro zay dia niakatra ny vidin-drano tsy toy ny taloha. Telo zay mampiasa rano ato amin'ity trano ity zany a. Raha ny tokantranonay zanako roa moa zany izay efa mianaka moa zany a. Raha ny tokantranonay a ataontsika hoe eo amin'ny 10 litres par jour ny laninay. Ny chauffe-eau zany dia mahandro maraina izay efa mianaka dia le rano atao amin'ny filtre reny. Dia izay dia manasa vilia kely, manasa vilia ohatr'izay. Fa izany hoe mahafinaritra aloha rehefa tsisy fatapahana le rano zany. Sika aloha eto Madagasikara dia anisan'ny olona mbola mandany lany rano foana izay manana rano efa misy mpiray-tanindrazana tsy misotro. Isika dia tsy mitsitsy rano ary mbola mora ny vidin-drano. Ireo firenena matanjaka tsiriritsika ireo dia ianao ve malala efa mivelona amin'ny rano ahodina nge zareo. Le rano avy nampiasaina tao an-dakozia sy tany ny WC iny nefa miverina isasana. Ary zany mahatonga ny rano any pompy any zareo a tsy fisotro a fa fanasana lovia, fanasana tanana, fanasana lamba sisa. Fa ny rano tena ampidirina anaty rano dia efa le vidiana amin'ilay tavoahangy plastika fantatritsika ireny. Fomba fitsitsinina rano ihany koa ny arak'izay efa niteneninao izay tsara fara ohatra ny fampiasana ny rano fanasana avy nanasana lovia, nanasana carreau na ohatra zany ampiasana amin'ny zavatra hafa ihany koa, na ohatra koa ny fampiasana ny rano avy nandronana tahaka izany ihany koa amina zavatra hafa ihany koa, azo anondrahana voninkazo, anondrahana ihany koa ny tokotany raha ohatra ka manana tany mba hitsitsika sy anainga ihany koa ny entona. Titsika manao lavage amin'ny rano jirama ty tena sazo be mahazo any amin'ny firenena satria efa miaina ao anatin'ny tsy fahampian'ny rano sika ary ny rano manomboka anisan'ny tady tovylanja amin'ny resaka volamena sy ny volafotsy sy ny akora sarobidy amin'izao fotoana izao. Nareo ka tsy natadiban'ilay tantara le hoe isy firenena matanjaka anankiray any Azia any ividy rano aty amintsika dia ny rano makany mananaro fa nisange zany. Eny ary mbola zanam-pandaharana nodidina ny rano ihany no raha tsika. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Ny ohabolana manodidina n'izay rano izay no nantaniana ireo sendra ny logité indray ary tamin'ity androany ity ary tahaka izao ny valitenina izy ireo. Afaka mba manome ohabolana velana ho ampitenenana fomba fiteny ahitana ny teny hoe rano. Rano madio tsy tetezin-doto. Aina ny ranoko. Mba ame fanazavana kely hoe rano mame ainako. Ahitana amin'ny hoe rano ny fototry ny aina. Hoe inona fanazavana an'izay? Ka tsika tsy velona raha tsisy rano. Tena tsy afa-miaina tsika raha tsy ny rano, sady mahavelona izany mahafaty. Dia anjarantsika amin'ny mandanjalanja. Aza manao rano dika ny zinika. Dia mbola pinina. Inona fanazavana an'izay? Hoe fanazavana azy. Ohatra hoe misy olona zany tokony misy ray aman-dreny zany io a tsy tokony andikaniana raha misy fitenenana fa hoe mbola mitenen'ilay ray aman-dreny. Zay vao makany amin'ilay olon-kafa. Ndranomasina ny valam-pariako izy ny tenin'ny mpanjaka Andrianampomerina tamin'izany andro izany satria izy dia mpanjaka teo Antananarivo kanefa izy navita ny teny Ndranomasina ny valam-pariako kanefa tamin'izany tsy nisy tômôbilina valanjaina izy nefa maninona zao ohatra mifatany hoe Ndranomasina ny valam-pariako. Ranon-draraka tsy azo rofina. Mba fanazavana an'izay? Zavatra efa ahoana moa zany? Tsy nety zany tsy azo ahoana moa zany? Tsy azo rofina. Aina ny rano. Mba hazavao ary izay? Aina ny rano satria mamelona dia tokony kajiana. Azafady-drano tsy vita raha tsy fanakonana. Mba hazavao kely ary hoe? Miankina amin'ny satria fiarahamonina teo aloha zany
dia miankina amin'ny fambolena sy fiompiana dia ny gasy taloha tsy maintsy mifanampy zany rehefa miasa dia rehefa ohatra ka manina moa izy teo rehefa hiasa izy zany dia tsy maintsy mifanampy dia tsy maintsy mifanohana dia izay no nahatonga an'ilay ohabolana hoe asa vadin-drano tsy vita raha tsy fanankonana satria rehefa mamboly vary dia mamady bainga mampidi-drano sy ny sisa zany dia tsy olona ray mahavita an'izay. Ie manana be deabe ah eto ny anakiroa efa voalazan'le olona teo fa ny anankivalo sisa voalohany raha tonga ny asa vadi-drano dia avako daholo mamysomerina fa raha tonga ny lombosira tsy mananakavana afa-tsy ny maty olona tia tena ny asa vadi-drano tenen'le raha matao teo asa sarotra be rehefa miasa tanimbary tompoko tokony horitra ny rano dia moramora mamadika bainga fa rehefa tanimbary no misy rano nefa tsy maintsy avadika ny bainga dia manahirana be mamadika azy sady mandreraka no tsy fantatra misinako le angady ka rehefa anao an'izay asa vadi-drano zay ahako dia modina zay koa avako daholo nareo rehetrarehetra fa rehefa hikaly kosa isakafo an'le amalimbosira dia ny maty any no avako raha izay tsy toy ny ranony kopa tonga manamana va mavomavo tsy azavaina iny rehefa tonga avana ianao tokony ho faly fa ny mavomavo dia manome endrika hoe tsy fahafaliana aloalika ny ranombary ilazana hoe anakaiky ny loza ny ranombary rehefa miakatra ny vary iny zany efa misy saloia ny vary dia mihoatra ny loalika ny avony vary ka rehefa naifa tonga eo amin'ny loalika ny rano efa manambana ny loza zay satria raha vao mihoatra io rano dia lasanyny rano iny daholo ny vary rehetra dia mosary ianao sotro ranona koa zay kely ananana no andrandraina ny akoa rehefa misotro rano maka izy aloha dia mindrandra ohatra zao misaotra an'andriamanitra moa zany ny efa zay zavatra saika nefa zay mihitsy ny fomba sotro ranona koa sotro ranona alika tsy etaeta fa asoparana rehefa isotro rano mandeha ianao zany ka miaraka amin'ny alika dia miondrika eo amin'le rano ianao sotro izy avato amboninao zany hoe ny rano aviany makary dia izy aviato no misotro ary miroboka izy dia maloto daholo le manodidina azy io dia indrano maloto iny lasa tonga eo aminao any akoatran'izy le milelaka tompotany matsaka ranotay eto dia ilazana an'le zanakapilezany reny manana tanindrazana kanefa tsy fantany akory ny momba an'izay tanindrazana zay tsy fantany hoe atraizany taniny izy amreto ny tanimbariny tsy manao adidy zany tompotany matsaka ranotay rehefa ho avy ny loza ranonapoango aza misy voay entiny ilazana hoe fahafatesany hoe tena ranonapoango zay nieritreretina tokony tsisy voay satria nandrahoana varitaotrano iny no lasa misy voay entina anoarana ny fahafatesanyzay zay no azo lasena ngamba sotranao tamin'izay feno dia feno mety misy any koa ny tokantrano any ho amarinina avokoa izy reny zary maraparana ny zanam-pandarana antsika any amin'ny insolitary amin'ny fotoana mamy amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Olona marobe manao akanjo dadabe Noely no niarany vory tany Italia ny farany herinandro teo. Mahery ny roa alina izy ireo ary amin'ny avanana faritra maro dia maro tao Italia tao fanaon'izy ireo isan-taona zany fiaonan'izany ka tanjon'izy ireo ny hanangona vola entina hanampiana ireo zaza marary eny amin'ny hopitaly ana toerana sy ireo ankizy sahirana tsy mahazo fanomezana amin'izao akatiky ny krismasy izao. Araka ny hitantsika amin'ny sary dia olona marobe manao fanamiana dadabe Noely avokoa ireto ny famotoana ireto tao Turin Italia no nanaovan'izy ireo izany fihaonana izany. Tsy vavy tsy lahy fa vory-lanina teto avokoa ireo rehetra te handray anjara amin'ny hetsika. Tsy nisy nandeha traîneau aloha ireto dadabe Noely ireto fa dia dian-tongotra, nandeha fiara ary nandeha moto ny ankamaroany. Ity fihaonana ity izay manana tanjona lehibe dia ny hanangona vola entina manampy ireo ankizy any amin'ny hopitaly any an-toerana izay mila fitsaboana aingana sy ho an'ireo ankizy izay tsy mahazo fanomezana amin'izao andro Noely izao. Mitetina 5 alina sy 2 euro ny vola hotratrarin'izy ireo amin'ity taona ity
ny fividianan'ireo olona tsirairay mandray anjara ny fanamiana dadabe noely izay mitentina 10 € amin'ny fikambanana no nahazoana izany vola izany. Efa mananika ny anjin'ny fasivy ity fiona ity amin'izao fotoana izao. Roa alina ireo dadabe noely ny famotoana teto tamin'ity taona ity. Hita fa betsaka indrindra ireo olona tonga nanatrika ny hetsika tamin'ity taona 2024 ity hoy ny mpikarakara ny hetsika. Carnaval Goavambe izay nitarika fitohanan'ny fiara tao Turin sy ny fampisehoana samihafa no hita nandritra ity hetsika lehibe ity. Zany atao hoe sotoavina sotoavina ihany koa za zao mino fa zareo ihany sady mandeha tongotra reo olona roa alina reo dia reo ihany koa no mijery fampisehoana dia reo olona ihany koa mandoha vola anatin'ny fampisehoana dia mahazan'le vola. Génial. Manana fotoantsika ny météo. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Toizandray ny endriky ny toetry ny andro amin'ny alakamisy fa 4 ny volana desambra ho avy izao ny any amin'ny faritra avaratra ny nosy any aloha dia isy ny orana vinavinaina rotsakorana oram-baratra mihitsy raha ikotroka ny diana any asava ihany koa dia orana tandrifindrahona orana amin'ny stapitapy ary mety raha ikotroka ihany koa izany any amin'ny faritra boiny indray dia anjombona ary ny any betsiboka dia anorana ihany koa hafala ny andro ananika ny 4 degré ny maripana amin'ny ankapobeny ny any anaranjorofo zao 2 degré ny maripana na dia hoe ihany koa ny rotsakorana izay tsy hiala amin'iny faritra atsinanan'iny. Eto ampovoantany indray ary dia ny faritry Alalamanga, Vakinakaratra, Itasy, Bongrava dia orana raha ikotroka ny amin'ireo faritra ireo Vakinakaratra sy Itasy izay nanjombona ihany koa ny eto Analamanga ananika ny 3 degré ny maripana ny Bongrava any sy ny amin'ny ilany atsinanana atsimo atsinanana Vatovavitinana Moronmany Matsiatra ambony ary Iorombe kosa indray dia andididina ny ananika moa zany ny 3 degré ny maripana ary isy ihany koa ny orana rotsakorana izay vinavinaina amin'ireo faritra ireo tahaka ny any Menabe, Atsimo Andrefana, Anosy ary Androy dia izay orana izay hatrany no mibahana amin'ny ankapobeny ananika ny 5 degré ny maripana raha any Menabe noho izany mila miaro tena amin'izay erin'ny masoandro izay. Mamarana fotoantsika tsara fara. Ya tapitra ny fotoanantsika ka dia misaotra anareo izay no masaka azonao tolotra toko angatana tsotrana amintsika rehetra dia sovamandry ho amin'ny raha pitsolay raha sitrakareo. Dia fa nay aby izay veloma toko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Bonjour, Jutika Diaby, manolotra anao ny Logité. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle la misiantra, mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Ouais,
toa lasa mangirana tsy malefaka tsara ny volondry natura sady manitra azy tanora lalandavako kindry a natura ihany ikia vokatra natura manolotra ho anao ny lejité charbon-bout manolotra ho anao ny lejité charbon-bout madio mateza mora ampiasaina sardine trésor narana tao ny lejité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be